Io misesiatra zay atranty amandray anjara amin'ny fampirantina iraisam-pirenena ho an'ny fampanjarian-tsakafo ao Milan i Madagasikara. Ny 13 ny volana aogositra ho avy izao no hitodika amin'ny trano fampirantina natokana ho an'i Madagasikara izao tontolo izao. Hisy araka izany ny fanohana ny fitondram-panjakana izany hetsika izany ho fanamafisana ny fandraisana anjara ao anatin'ity hetsika lehibe maneran-tany ity. Anainga ho an'i Milan. En Italie, la délégation de Malagasy tarie amin'ny filohan'ny Repoblika ierazona armampianina anatrika ny fampirantiana iraisam-pirenena Expo Milan. Anjara Madagasikara no hiseho sehatra ny alakamisy 13 volana aogositra izao ary omen-danja bebe koa noho izany ireo karazan-tsakafo izay hita eto Madagasikara na ny sakafo hita an-tanety izany na koa ireo hazan-dranomasina. Io no ahafahana mamoaka ny fahaiza-manao Madagasikara eo amin'ny sehatry ny sakafo izay ahafahana ihany koa mampiroborobo ny sehatry ny fizahantany sy ny toekarena ary ny kolontsaina eto amintsika. Tsara ho fantatra angamba ny aloha hoe inona ilay zavatra tao any Milan dia izy io izany a karazana foirany geza be ka hoe exposition universelle izany a momba ny resaka hoe resaka sakafo misy thème moa izy io a izay angamba no azonareo hoe inona ny thème anatin'izay zavatra tao any Milan izay fa dia nanomboka tamin'ny volana mai izy io a ary tsy farana raha tsy ny volana oktobra izao. Ka misy standin'i Madagasikara zany any nanomboka tamin'izay volana mai izay a ny ministeran'ny commerce moa no tena miandraikitra azy io a dia misy ny standsika any ary isaorany eto angamba dia manaroatra hoe misaotra an'ireo diaspora any toerana fa dia ry zareo moa izany no mifandimby a mitazona an'izay stand izay mijery an'izay standsika izay. Amin'ny 13 ny volana o izao izany a no anjaran'ny standin'i Madagasikara zany no hitan'ny izao tontolo izao satria firenena ataoko hoe 50 mahery zany no firenena mandray anjara any amin'izany foara izany a misy olona tsy ho lasaky ny 100 personne isan'andro no miodikodina ao anatin'ilay foara be io lay exposition be io a ka dia zava-dehibe tena zava-dehibe zany a io 13 o io a ahitana ny Madagasikara ary eo amin'ny standin'i Madagasikara zany ny masony rehetra ao anatin'io ao Milan a no mitodika amin'ny fotoana io. Mariana fa nitondra ny teny filamatra hoe à la découverte de la biodiversité marine de Madagascar se nourrir sainement et durablement ireo mpampiranty malagasy ny toerana. Anome lanja bebe koa ny sehatry ny ranomasina sy ireo arena azo avy amin'izany ny malagasy mandritra ity fampiratiana ity.